nanana na izy azy teo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety sy ny politika. Rakotondrasoava Georges, mpanorona ny gazety Telon'ny Rify, député teo aloha teto Antananarivo renivohitra ihany koa izy, filombon'nahitry ny fikambanana mpanao gazety zokiolona ihany koa nationaliste. Rakotondrasoava Georges tonga nampahery ny fianakaviany tao amin'ny trano fonenany tao Manarintsoa Isotry ny fianakaviam-beny ny ministeran'ny Serasera, notarihin'ny ministra Harry Laurent Rahajason, ny secrétaire général ny ministeran'ny, talen'ny kabinetra ny tale général ny ORTM, ireo tale isan-tsokajiny ary ireo tompona andraikitra isan-karazany ary ny solotenan'ny mpiasa no tsy ahivina tamin'ny teny fampiononana teto ny asa maro vitany Rakotondrasoava Georges, tsy afa-misaraka amin'ny tantaran'ny asa fanaovan-gazety sy ny firenena ihany koa Rakotondrasoava Georges.